18 Petit Beurre manolotra ho anao. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Namby Miventso. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahefatra. Ohatry. Fa aiza izany? Ary manina eto akaikiko eto koa ianao? Oh, fa inona koa ary ty manakorontana sy taitaitra be ty e? Ato an-trano ndry fa aiza indray e? Ato an-trano. Ah, sady toa eto ambony fandriana nareo. Fa ahoana no nahatonga ahy teto e? Dia maninona eto koa ianao ary aiza e? Aza mampiomehy akia ry Onitra. Mamo ndry an, dia nentiko nody. Dia nampatoriko teto akaikiko teto sao dia maninomaninona any amin'ny chambre-ndry any. Neny izany mbola tsy tonga fa mbola any ambanivohitra hoa. Mamo? Eny hoa. Fa mamo ahoana? Nga zany fa toaka no mamo? Aa, i Onitra, ho aiza ary ity ndry ity? Makà aloha aina fa hikarakara sakafo vetivety kely anie za io e. Eh, aleo za hiala teto fa tsy mety amiko izao e. Ry Onitra, moramora moa ry Onitra. Ahoana? Tsy naninona ndry nianjera teo? Hafahafa be izany an. Sady marary an, fanina. Mahakafoka akia ndry a, mahakafoka izany. Marary daholo aza ny fehako sy ny andilako. Aza mbola mitsangana aloha ndry e. Andraso, andraso fa anambarako sakafo vao maraina ity izay vao miarina eo an. Ah, ok izao ka. Ah, ah. Aleo za hiarina. Kay, ay. Andriamanitra ô, to feno rà to ambaniko. Eh, eh, règle ange ndry e. Izany kay izany no nahatonga ndry marary ohatran'io ko. Règle ho any ndry. Nefa ange vao... Ah, ka, tena azafady e. Alefa sasako io lamba io. Ah, ah. Ndry indray ve no hanasa an'io e? Aleo ampanasana olona rehefa avy eo e. Izany an. Fa maninona koa ary Neny no mbola tsy tonga foana? Efa 3 andro izay. Fa maninona any ambanivohitra izany izy e? Fa zaho atsapako ohatran'ny lasa hafahafa izany e. Reko misy tsy normal izany ny vatako. Ary ahoana koa ary ilay rà iny? Nefa za aza toa tsy règle akory avy eo. Fa ahoana ary? Amin'izay dia hoe mamo hono aho. Nefa ange ka jus no sotroiko e. Tena tadidiko tsara mihitsy. Amin'izay dia tena tsisy n'inon'inona tsaroako na nahatongavanay tato an-trano aza. Tena hafahafa ka. Ionitra! Ionitra ô! Ionitra? An? Fa toa lasa saina be ny zanak'i papa e. Amin'izay antsoina dia tsy mamaly akory ve ndriky io? Fa ahoana e? Misy itadiavanao anà angaha? Aa ka, hiteny an-dry fotsiny aho hoe andeha hiasa. Sa tonga dia ateriko any am-pianarana ndry? Aa, aleo aho andeha irery ka. Sady za mbola amin'ny 9 vao miditra. Hay tokoa moa alarobia androany e. Eh. Andeha ary aho an, dia ity ny goûter ndry. Aa, tsy mila e. Ohatra e, fa inona ity nahazo an'i Onitra e, an? Asa! Fa rahoviana hono Neny no mody? Tsy androany hariva? Eny e, aleo fa antsoiko izy rehefa avy eo dia anontaniako e. Za marina maninona no tsy mba omenao azy izay ilaiko e? Aiza koa kia, fa inona anefa no tsy ampy any amin-dry ka, inona? Za zao te hanana telefaonina, te hifandray amin'ny reniko aho nefa tsy manana. Ilaiko anefa ilay izy any am-pianarana. Hay ve ze zany e! Aza matahotra fa hividianako ndry an! Zay aloha e! Lasa aloha papa e! Oay Neny! Dia faly ery kay nareo ko! Manoatra noho ny reny dia aman-taonany ireny tsy nihaona ko! Ka Neny efa ela be tsy hita. Aiza koa e! Amin'izay tsy mba niteny akory hoe ho atsy na haka-ry nefa efa hatrandro be izao tany foana. Oji. Hitako. Fa inona marina moa izany no nataon'i Neny tany e? Ah, ny vady malalako. Hay tonga ndry. Bonjour elah. Tonga aloha ndry izany a. Nefa izaho vao saika hiantso an-dry mihitsy hanontany hoe amin'ny firy no tsy hanaina. Izaho aza efa tamin'ny malo no saika nody fa hariva be vao vita ilay fandevenana dia tsy maintsy niandry andro marainako. An? Fandevenana? Fa iza maty? Ohatray. Fa angaha tsy nitenenao azy ry Trema? Aa, aleo ianao ihany no miteny azy fa tsy vitako izany ry Voainga. Fa iza hoa maty? Bebe akia, maty tamin'ny latsinainy maraina izy. Maty Bebe! Maty ve Bebe? Andray! Dia maninona tsy nolazainareo an'izany? Maninona tsy nentinareo nandevina? An? Fa maninona moa izany tsy nampahafantatra anareo an'izany? Ka tsy tianay ndry hoe hanapaka ny fianarana ry Onitra. Olona nala fanadinana ange ndry e! Na izany aza e! I Onitra, efa tsara levenana akia ny maty dia aleo izy handry am-piadanana fa ny fiainantsika velona no atrehana izany an! Manaja lehibe a! Eh, niantso aho fa tsy azo mihitsy ianao ko! Ah, nisy dinika kely tao ambofo tao dia nataoko silencieux ity telephone-ko ity e! Vaovao e! Angaha tsy hiakatra any am-birao dia any mihaona e! Za rangaha ohatran'ny somary sahirana kely androany fa aa tena alamino any aloha ny anio a! Oay letsy e! Dia ahoana izany e? Misy enquête izay mantsy natao omaly dia tsika no miandraikitra ny momba an'io a! Aa androany fotsiny rangaha a! Niantso ahy koa nge le deba dia ho any kely aloha za io zao e a! Ay! Dia ahoana le afera numeral zany e? Mission be mbola tsy vita mora ange zany e! Hum, iny efa raikitra e! Tonga dia omeko an-dry zalahy zao ny basy ampiasaina. Dia efa iny nifanarahana iny ihany hoe tsika ekipa tselatra ihany no mody mifaneritra amin-dralahy any dia efa milamina io a! Ok ary e! Zay zany e! Sur rangaha, zay e! Trema a! Ahoana akia ry Voainga? Fa ahoana ihany ho'a ny amintsika? Ahoana ahoana e? Ka dia hanao tokantrano maso ohatran'izao foana ve izany? Ohatra hay ve ka zany no tian-dry tenenina e? Ao fa alamintsika ny amin'izany a! Inona no tian-dry? Soratra ihany sa asiana mariazy e? Asiana mariazy ko! Sady atao manetriketrika be mihitsy. Eny akia malala, ataontsika izany e! Ary aiza ho'aho i Onitra toa mbola tsy hitako nivoaka teto mihitsy e? Tsy haiko an! Za indray ve no hanontanian-dry an'izany ko? Andraso jereko sao dia tsy ao. Yonitra a! Yonitra! Yonitra a! Hum. Fa inona akia ity matory amin'ny andro atoandro be ity? Nga tsy hianatra? Tena ohatran'ny tsy salama ary neny a. Otry, fa tsy salama ahoana? Hum, tsy haiko aho fa ohatran'ny misalebolebo tsy fantatro izany aho. Misalebolebo? Hum. Sao dia noana ary ndry dia mitady harary vavony. Mifohaza teo aloha e! Andao hisakafo. Ao, ao Mirena, Mirena. Ao ataovy mivavaka ry onitra fa mangatsiaka ny sakafo a. E! An? Ataovy hono mivavaka e! Toa ilaozan-dry mihazohazo eo fotsiny fa marary ve i onitra e? An? Fa maninona ndry? Aa, tsy te hisakafo ary neny a. Mazotoa nareo. Fa maninona ary ndry ity? Aa, eto any amin'ny dokotera izy ry Voainga. Miomàna ary ndry dia andao aloha hiaraka any amin'ny dokotera avy eo e. Fa inona ity hadalana nataon-dry ry Onitra a? Neny a, Efa miteny aminao aho fa tsy nisy hadalana nataoko izany. Izany manao lehilahy izany aza mbola tsy nataoko akory. Daroka no tadiavin-dry voalaza marina ndry. Efa hita izao fa bevoka mbola miziriziry amin'ny lainga ihany. Fa nahoana no dia mifahana-ndry lalitra ry onitra a? Ohatray, fa inona izao tabataba be ato izao ry Voainga? Loza ange ry Trema e! An, fa loza inona ry Voainga? Lazain'ny dokotera fa mitoe-jaza hono i onitra. Maninona? Tena kivy ary Trema. Merde! Amin'izay dia mbola mandainga tsy mety milaza ny marina ihany kala tondrony. Eh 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 moramora aloha ianao e. Efa rano raraka izany fa izay vahaolana radiavina fa tsy laozanareo mianaka mifamaly io. Moramora mihitsy aloha ianao ka. Ry, fa, fa toa tsy taitra akory ianao. Amin'izay ohatran'ny vitavitainao mora fotsiny anie izy izany e. Taitra ve moa tsy ho taitra f'efa izao ara ny zava-misy ko. Sa tokony hiteny indray aho hoe io izy darosy ataovy rokalika any fa zaza maditra izany indray no teneniko. Izao fotsiny ny hany fantatro ry Onitra a. Lazao anah ze rain'io zaza io. Mila miresaka aminy aho. Mazava? Marenina! Ratsy tena mahatsiravina e! Mifona neny a! Efa hoe tsy haiko. Lazao e! Hay mbola niziriziry sy teny ihany. Tena mitady amiko. Eh, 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 Vanga, ah, Vanga, ok izay aloha e. Avy aloha ndry aty, avy aloha izy aloha haka saina tsara fa aza atao ohatran'izao kosa ry Voahangy a. Ok mihitsy aloha e. 18 Petit Beurre nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Nambo Miventso. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Chia.